Tato anatin'ny atoko hoe heritaona na ministry ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy a dia efa intelo a no nandeha tany Tsimo, tany amin'ny faritra Nosy sy ny faritra Androy, nandeha tany amin'ny distrika Nambosary, Ambovombe ary Tsiombe efa nandehanana avokoa ary tonga hatrany Bekily. Tao anatin'izay fidinana intelo izay tao anatin'ny heritaona dia nahafahana nahita ny fivoaran'ny zavatra misy marina any amin'ny faritra Atsimo Nosy iny. Marina ny anao a satria misy miresaka hoe kere tsy kere izao ny zavatra tena misy any. Raha ny tena marina tsara ho fantatritsika fa raha ny tarehimarika eto Madagasikara raha eo amin'ny raha ny tarehimariky ny banky iraisam-pirenena moa hoe 2500 ny mponina tarehimarika tamin'ny 2020 ny vahoaka malagasy a no miaina ao anatin'ny fahantrana, zany hoe eo amin'le resaka hoe latsaky ny $2 isan'andro a io tarehimarika io. Fa raha ohatra indray tsika midina aty amin'ny hoe latsaky ny $1 isan'andro dia misy tarehimarika ihany koa mivoaka hoe ny 7700 ny vahoaka malagasy no miaina ao anatin'ny fahantrana na sokajiana hoe mahantra. Ary tsara ho fantatritsika fa any amin'ny faritra Atsimo Nosy no ahitana ny tahan'ny fahantrana ambony indrindra eto Madagasikara, satria tsara ho fantatra fa ny faritra sivy amin'ny faritra 2020 eto Madagasikara dia ahitana tahan'ny fahantrana ambonin'ny 800 ary ny faritra Androy no mitana ny laharana voalohany amin'ny fahantrana eto Madagasikara satria mahatratra 7700 ny tahan'ny fahantrana any amin'ny faritra Androy. Izay fotsiny dia efa mampiseho antsika sahady a ny sary misy any amin'ny faritra iny tarehimarika tamin'ny 2020 izay zavatra izay. Inona ny tiako tenenina? Efa niainan'iny faritra iny hatramin'izay za matetika ary miteny an'izany hoe na za mbola kely ny efa eniko dia manana olana amin'ny rano ny faritra Androy, kere ny faritra Androy, zany hoe tsy zavatra voandroany io. Fa zao kosa nefa ny zavatra misy nanomboka tamin'ny 2020 zany hoe 2020 nandeha taty amin'ny 2020 2020 azafady 2020 makaty amin'ny 2020 2020 makaty amin'ny 2020 izao a dia miaina an'le antsoina hoe fenomene El Nino isika eto Madagasikara. Inona ny ateraky le fenomene El Nino? Niainantsika izany teto Antananarivo tamin'ny janoary fiandohan'ny taona 2020 aty amin'ny tapany avaratra avy be mihoatra ny tokony ho izy ny orana ary miteraka tondra-drano. Mbola mitohy izy amin'izao fotoana izao satria mpamatatra ny toetr'andro dia efa niteny hoe amin'ity 2020 ity mbola ho mafy noho ny ainantsika tamin'ny taon-dasa ny amafy ny fiatraikan'ity fenomene El Nino ity. Ary izay izay le ateraky ny fiovan'ny toetr'andro sy ny fahasimban'ny tontolo iainana ny faritra Atsimo indray izy efa main'io mbola vao maika ho maina, le rotsakorana efa kely de kely mbola vao maika tsy hisy, zany hoe izay zavatra rehetrarehetra izay no vao maika manamafy an'le zavatra mitranga any Atsimo izay efa manana tahan'ny fahantrana ho a 7700 izy tamin'ny 2020 amafisin'izay a tsy fisian'ny ranonoran'izay. Ka noho izany raha vao marikitsika nanomboka tamin'ny 2020 tamin'ny 2020 eo amin'ny volana oktobra eo foana manomboka le resaka hoe kereny any Atsimo ny antony satria miditra ao anatin'ny période de soudure na ny maintsoahatra, nefa amin'io fotoana io tsy misy ny ranonorana dia vo maika zany miaina ao anatin'ny fahantrana le mponina izay efa mahantra le fambolena kely ivelomany tsy misy ny rotsakorana, dia izay mahatonga n'le situation le toejavatra any Atsimo tsika moa tonga dia misokajy azy hoe kere. Kere zany raha ny fisokajiana dia efa any amin'ny ambony indrindra mihitsy fa ao anatin'ny tsy fanjariana ratsakafo ny any Atsimo. Midika ihany moa izany fa hoe nona ny olona noho ny tsy fisian'ny sakafo aminao ve sao dia misy zavatra hafa ihany koa.